fanabiazana sy ny finoana islama. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy fantafahoana aminao atao anatin'ity fandarana ity indray izay amin'ity androany ity dia hiaraka amin'ny Sheikh Ibrahim isika ary iresaka mahakasika ny tontolon'ny tanora sy ny fitiavana mialohan'izay anefa aloha dia tolorantsika miaraba ihany koa izy miaraba anao ny tenako Sheikh. Assalamu alaikum. Voalohany indrindra miarahaba anareo rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao ary miarahaba manokana ihany koa namana Asma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Araka ny efa natsidika teo dia iresaka an'izay hoe fiaim-piainan'ny tanora sy ny fitiavana izay tsika Sheikh Ibrahim. Isika moa eto dia miresaka foana hoe sarotiny amin'ny resaka fanabeazana tokoa ny finoana silamo ka inary no azonao ambara amin'izay hoe fiainan'ny tanora fitiavana izay araka ny fahitany ny finoana silamo azy satria raha ny zava-misy amin'izao fotoana zao Sheikh Ibrahim dia tena mandalo fasairanana ny tanora sy ny fitiavana raha tsy resaka isika hoe misy tanora ny fakationy dia lasa nitsokany izy roa kely, misy afaka heritaona vao miverina ao amin'ray aman-dreny inona ny mahatonga an'ireny dia inona ny tenin'ny finoana silamo mahakasika an'izay. Voalohany indrindra aloha tiako resana manokana mikasika ny fifandraisan'ny lahy sy ny vavy ao anatin'ny finoana islamo. Ny finoana islamo dia anisan'ny nametraka rindrina na koa nametraka arofana sana mba handinina ny fomba fiainan'olona alohan'izy miditra ao anatin'ny tokantrano. Tsika moa amin'izao fotoana izao na aiza n'aiza toerana alehantsika zany na aiza n'aiza toerana itodintsika mahitatsika tanora eny amin'ny lalana eny mifampiaraka mifampitantana mpampanina fantanina mipetraka zany moa ve fiarahan'olon-droa ara-dalàna le izy. Ao anatin'ny finoana islamo zany dia manana fomba fijery anankiroa izy amin'izay fiarahan'olona roa anankiroa miaraka zay. Voalohany aloha zany nohony hoe izy zany mafantatra fa misy lalàna le tanàna itoerana dia mety mijery zany mety fara-dalàna anefa alohan'ny zany tsika rehetra zay manam-pinoana dia miombo-kevitra sy miombo saina zany ao anatin'ny hoe ny olona anankiroa lahy sy vavy miaraka dia tokony hitsangana eo anatrehan'ny fiangonana zany zany hoe nataony amin'ny alalan'ny Andriamanitra zany mpiarahany zareo zany zany hoe hamasininy eo zay vao azo atao zany afaka miaraka izy roa. Anisany hoe dia ahoana zany ny fomba ahafahany mifankafantatra. Ny fifankafantarana dia misy fomba be dehibe eo anatin'ny finoana islamo mba hahafahanao zany mahafantatra hoe ahoana fipetraka ny lehibe-vavy na ahoana fipetraka ny lehilahy. Zany hoe enao anorina tokantrano mila mahafantatra zany hoe hazo ohatra ny ahoana moa zany nanambarako an'ity tokantranoko ity, moa ve hazo mamoavoa tsara ve izy sa hazo avy tamin'ny voaratsy ve izy. Zany hoe mila fatana zay ao anatin'ny finoana islamo. Io zany hoe raha mandinika tsika tsirairay aby zany mikasika indrindra fa fitiavana dia azo atao hoe masina, tsy tokony hoe hataotsika amin'izay fomba mahafinaritra tsika zany le izy satria ny fitiavana dia tokony hoe zavatra mahafinaritra, zavatra mendrika, zavatra tokony hoe sahazany ny zavatra iny tokony naovana anazy satria raha ohatra tsika zany tsy mahay mandinika zay dia sahala amin'ny hoe nalanao zany mialatsiny raha ohatra maka an'izay ohatra zany hoe makeny anosa nareo eny amin'ny rano eny amin'ny anjelimainty zany ohatra ro tovozinao amin'ny kaopy volamena iny na amin'ny kaopy volafotsy tsy hoviana hadio iny rano iny. Zany hoe tiako tenena amin'izay zavatra zay, tiako tenena amin'izay ohatra zay tsy izay anaovanao anazy mamety anazy fa misy lalàna manokana kosa no anapetrahanao azy. Avadika atsika zany le ohatrako teony koa misy pompy eo, misy vovo madio eo nefa kaopy maloto ny tondranao an'iny na nivozanao an'iny rano iny ngamba itsika rehetra miombo-kevitra fa hoe tsy mazava le rano vosotrotsika amin'izay fotoana zay. Ny fitiavana zany ohatran'izay tsy tokony hoe amin'ny tsika olombelona nitondrana anazy fa mipetraka mandrakariva zany misy alalana avy amin'Andriamanitra mba hahatonga atsika tsy hanaonao foana eo anatin'ny fiarahana misy amin'olon-droa. Raha ohatra zany kasika ny tanora sy fitiavana amin'izao fotoana zao raha tsara fitezana araka ny fandraisany resantsika tetiny ihany le ankizy zany ho sarotrarotra aminy ny hijerina hoe hanaonao foana ao anatin'ny fiainana. Dia nao koa moa tena nametraka fanontaniana zany hoe ahoana zany ny fijeriny islamo ao anatin'izay zavatra zay hoe inona fomba atao zany hahafantarana ny lehilahy alohan'ny hanambady anazy. Jereo voaloha zany ny fianakavianany
satria ianao raha ohatra hiatsampy amin'ny hazo mila mahafantatra hoe hazo matanjaka no tiako samborina ity de dikazany mila fahantarinao iny tsy voatery hoe izy roa no mikambana no mahafantatra hoe izao ny toetran'ity lehilahy ty na zao toetran'ity vehivavy ty fa na ray aman-dreny koa nge mahita hoe io zanaka ny ray ianina tsisy zany hoe zanaka mpanefika hoe tsy hay anefy zany izy tsy maintsy ohatran'izay kosa ny akisy eo amin'ny tokantrano raha ohatra ka tezany ray aman-dreny araka an'le hevitrany nananganany sany le tokantrano ka eo indrindra Sheikh Ibrahim no hitondrako fanindrina kely le tanora mihitsy zany hoe satria ny zaza mantsy amin'izao fotoana zao rehefa izy 5 taona 9 taona ao anatin'ilay tenenina hoe asbet ve sa ahoana le misy hoe titino ohatra ny mpiara-mianatra amin'ny fitiavana ankizy ve ny ilazana an'izay sa ahoana de eo indrindra zany ny tiako ho asiana resaka hoe ahoana no fijery ny fonona silamo an'izay inona ny fomba tokony anampiana an'ireny tanora ireny satria eo izy le manitatra zany hoe efa fatapatany ihany le fepetra tokony ho atao hainy tsara hoe inona ny tokony atao inona ny tsy tokony ho atao de eo mitahotra ny ray aman-dreny eo mitahotra n'le manodidina de le izy mbola tsy vory saina iny kory amin'iny zany le mandeha mitsoka 9 taona 7 taona satria mieritreritra izy hoe tiany ilay vehivavy anankiray na hoe tiany ilay zazalahy anankiray zay fantany fa ny ray aman-dreny mbola tsy anaiky an'izay de zay olana zay mihitsy zany ahoana ny fomba amahana an'izay anisan'ny hoe fomba hamahana zay ngamba raha niresaka atsika teto mikasika an'ilay hoe fitezana ny ankizy nanomboka tamin'izy voateraka ka mandra-pahatongany izy 4 taona ngamba tsika mahita tao anatiny ao fa nisy teny lazaiko tamin'izay fotoana zay hoe amin'iny fotoanan'iny zany ny ankizy no tafiditra sahadiny eo ambany lalàna zay mifehy ny maha olombelona anazy iny moa fotoanany hoe fialan-tsakana ao sisitsika malagasy zany izy eo amin'ny 7 taona zany raha vehivavy zany sendra mandeha fandombolana raha lehilahy zany efa mahafantatra hoe ay ohatran'izao zany firaisana zany raha ohatra ka tsara fitezana raha nitezanao tao anatin'le lalàna an'Andriamanitra foana zany le ankizy tsy ho voarebirebin'izay zavatra zay satria matoa Andriamanitra zany nametraka an'izany hoe manomboka eto ty ankizy tia de feheziny lalàna zay napetraka an'Andriamanitra zay tokony hiainany zanak'olombelona raha ohatra zany Andriamanitra nametraka anazy tamin'iny place iny de fantany hoe eto no fotoana zay hoe ahafan'ilay satana mandrebireby anazy na ahafany devoly zay mandrebireby anazy devoly satana moa tsy voatery hoe izy mihitsy zany zany hoe le devoly iny mihitsy ny manao an'izay fihetsika zay fa manana miaramila be dehibe izy io zany hoe mety olona koa zany nasainy mandrebireby anao de raha ohatra raha tsy fototra le zaza tao anatin'ny fitezana ohatrany hoe mora ny mandabo azy satria ny olona tany malemy zany izy de mora voanombotra fa raha ohatra zany nampiezana nampianarinao izy raha zany hoe manomboka izy eo tratran'izay hoe fahafinony taona zay zany tratran'izay hoe tsy maintsy tratran'le lalàna zay anao nampianarinao anazy anao rehefa le bebe anao de tokony hoe andeha hiditra tokantrano oka nefa ho fantatatsika fa Andriamanitra de anisan'ny hoe nanome baiko an'izay mihitsy apalabatio zanakanareo malakilaky mba tsy isian'izay olana izay zany de mety misy mataotra hoe mbola zazakely ange zay na hoe mbola ohatran'izao tokony 4 taona zany ny zaza no manambady raha tena izy raha ohatra izy zany efa matotra tsara zany hoe efa voafehin'le lalàna aloha zay izy raha ohatra araka ny lalàna hoe manomboka izy zany efa mahafeno an'le fepetra rehetra mahatonga anazy balegh zay izy amin'ny fiteny baiko ny tena arabo hoe feno taona izy amin'ny finoana islamo eo izy de fa tokony hanambady izy fa kosa nefa ny ankizy amin'izao fotoana zao sarotratra be ny eritreretinao raha ohatra vehivavy hoe 10 taona zany izy nandeha hanambady na hoe 6 taona izy nandeha hanambady satria tsika gasy manko zany entre an'izay 7 taona sy 10 taona zay io izy mahita ny fadimbolany voalohany raha iny izy nampanambadiana mbola kely saina izy amin'izay fotoana zay kanefa raha ohatra fa nampianarinao tsara na nivatana iny amin'izay zavatra zay mbola tsy vonina nefa mampalahelo aloha amin'izao fotoana zao ny ankizy amin'izao fotoana zao roa 10 taona araka le teneninao to 4 taona de efa lasa lavitra ny sainana amin'izay zavatra zay de mety hanontany anao inona ny nahatonga zay noho ny tsy fampian'le hoe fampianarana apiato na araka an'le teniko tamin'ny fampianarana anaraka teo hoe tsisy tsony le fifandraisana misy amin'le zanaka sy le ray aman-dreny de tsy ampy tsony zany ny arofanina zay hiaro an'le ankizy amin'ny fandrebirebena sy fakapanazy zay misy manodidina inona zany ny toro hevitrao ho an'ny mpijery atsika na ho an'ny ray aman-dreny mihitsy manoloana n'izay fiainan'ny zaza tanora zay
ny namanokana zany a ny torohevitra ameko andray aman-dreny satria io matetika mahatonga ny hoe lasa tapaka ny tadidokanga misy amin'ny ray aman-dreny zany hoe misy amin'ny zanaka sy ny ray aman-dreny inona ny antony zany hoe matetika za zany milaza zay zavatra zay ny tontolo iainantsika tany aloha tany tsy mitovintsony amin'ny tontolo iainanankizy amin'izao fotoana zao tamintsika tany aloha tany ohatra zany raha isytsika tany alohan'ny 83 na alohan'ny 81